25. Marc Ravalomanana! Dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray mpanaraka ny fandaharana Akon'ny kandida laharana faha-25. Gaga angamba nareo hoe nisy fahatarana kely, tsy hoe fahatarana ilay izy fa nisy lamina teknika. Fantatsika moa tamin'ny sabotsy lasa teo tsika nanao faradoboka teny Mahamasina, androany ny kandida laharana faha-25 nanao ny faradoboka teny Antanikatsaka dia androany koa tsika manao faradoboka eto amin'ny akon'ny kandida laharana faha-25. Ho tapitra androany alina ny fampielezan-kevitra noho izany tsy maintsy omena surprise foana tsika hoe inona ary izany, inona ary izany, inona ary izany ka noho izany tonga ity le fandaharana. Aa zao dia zao tsika dia hanaraka fanambarana avy any amin'ny kandida laharana faha-25 mba hoentiny hisaorana amintsika, hamehezana hoe nanahoana ny fampielezan-kevitra tao anatin'izay iray volana izay ka aleo ny kandida no hilaza azy, laharana faha-25, Marc Ravalomanana, izay hofidintsika amin'ny larobia ho avy izao. Ao a! Andao harahantsika ny sary ary. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Faly aho, tena faly. Vita soamantsara ny fampielezan-kevitra ary nahitana vokatra satria tena resy lahatra ny olona. Faly koa izy, tena faly ny vahoaka. Ka ny voalohan-teniko dia fisaorana an'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika noho ny nanomezany ireo fotoana nahafahantsika nanatanteraka ny fampielezan-kevitra nandritra izay iray volana ngarangidina izay. Mbola angatsahantsika fitahiana avy any aminy koa ny fotoan-dehibe amin'ny alarobia ho avy izao, fahafiton'ny volana novambra, izay fotoana efa 9 taona izao niandrasantsika azy, ka hifidianantsika izay filoha hitondra an'ity firenena malalantsika ity. Faly aho ary tena faly mitafo aminareo indray ka miarahaba anareo rehetra. Vao omaly ny omaly tsika no nanao ny angaredona, nanao ny faradoboka. Vao omaly ny omaly isika no nanatanteraka ny faradoboka lehibe tao an-kianjaben'i Mahamasina. Maro anie izany olona tonga tao izany e. Tonga vory marobe ianareo. Teo no nampisehoantsika ho re tany ho ren-danitra fa tena tsy manadino an'i Dada ny vahoaka malagasy. Ary Dada koa tsy manadino azy. Ary tanteraka soamatsara ilay hoe hiverina i Dada. Hiverina izy, tafaverina soamatsara izy. Nirotsaka ho kandida izy, laharana faha-25. Tongava mifidy amin'ny fahafiton'ny volana novambra ho avy izao. Fa tena miandry antsika, miandry anao, miandry ahy ity firenena ity. Tsy maintsy hibata ny fandresentsika amin'ny finoana ato anatintsika. Matanjaka ny finoantsika. Miredareda ato am-pontsika ny fitiavan-tanindrazana. Noho izany, ny tonga miaraka, fanombohana nataontsika nandritra an'izay fampielezan-kevitra izay, fa ny miasa miaraka no fahombiazana. Satria voafintina ato anatin'ity manifesto ity daholo avokoa ireo programan'asa tanterahana, ireo fanomezan-toky natao ho tanterahantsika ity. Efa nazavaina ombeny ombeny tamin'ireo toerana 172 manerana Madagasikara izay no voatety nandritra ny iray volana. Tena faly aho e, faly aho. Ka dia manentana anareo tonga hifidy. Ary rehefa vita indray izay an, hamafisintsika amin'ny vahoaka manontolo, amin'ireo mpiara-miombon'antoka amintsika ny fanatanterahana an'ity le manifesto, le programme ity hoe ity Madagasikara am-perinasa ity indray an no ataontsika ampiharina amin'ny fanatanterahana azy. Hitanao tsara angamba fa mivezivezy matetika tany ivelany aho, na tany Washington na tany Bruxelles. Nifampidinika tamin-dry zareo koa hoe ahoana moa mba hahafahanay mampiditra indray ireo efa tena natokanareo sy ny fanampiana nataonareo. Azo atao tsara hozy izy fa izao mba angatahanay. Ireo secteur secteur privé na ireo mpandraharaha tsy miankina amin'ny fanjakana dia tena mba omena sehatra malalaka, omena vahana amin'ny fitondrana izay ataontsika. Tsara anie izany e! Satria hampitombo haingana ny économie tsika. Izay izany no tena angatahan'ireo banky iraisam-pirenena. Hoe mba tena ataovy izay iasan'ny. Vahoaka malagasy ary ny malagasy aloha. Koa noho izany ianareo mpandraharaha malagasy aza matahotra. Hiasa hiaraka tsika ary izany resaka fandraharahana izany an, hain, hain'i Dada izany, haiko izany. Ataontsika izay hampiroborobo ny rehetrarehetra. Faharoa, ry zareo vondrona eoropeana indray, ny zavatra tena diadaviny sy tena hamafisiny, tsindriny mafy mihitsy dia hoe le fitsinjaram-pahefana tena izy, décentralisation effective. Satria hozy izy amin'izay an, misy tokoa ny fitsinjarana ny andraikitra, rafitra tsy maintsy apetraka io, miainga avy any amin'ny fokontany, fidina ny chef fokontany, commune, miakatra mankaty amin'ny faritra, 22 ny faritra, hoy aminareo hoe tena mirindra tsara ny nanatanterahantsika azy, zay raha fintinina amin'ny teny fohy, fa ianareo izay nanampy ka nahatanterahantsika an'izao fampielezan-kevitra izao, misaotra betsaka. Na ireo niaraka tamiko teny ambony helicoptera, na ireo tety amin'ny tany izay nandamina ny fandriampahalemana, ny sécurité, na ihany koa niasa tao amin'ny foibentsika tao Bel'Air, satria tsika nahavita an'ilay trano anankiray lehibe io, izay tena natokana mihitsy hoe ao daholo no fampitantsika ny vaovao, indrindra ary voalamina tanteraka. Tonga teo ry zareo Union Européenne, ny Union Africaine, ny OIF omaly, ny Sadec, gaga ry zareo. Ary dia tena efa niomana 9 taona hoa ny nanaovana an'ity. Ary 5 taona izay no tafavelona teto Madagasikara. Tena faly izy. Mino aho izany fa tsy hanahirana antsika intsony ny hifampiraharaha amin'izy ireo. Satria fantany tsara ny paikadintsika hoe tena hampivelatra sy hampitombo ireo orinasa izay efa misy mba hidiran'ny fidiram-bola ny tsirairay aby ary ihany koa hametraka ny rafitra vaovao dia ny rafitry ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Misaotra an'ireo ray aman-dreny am-panahy aho izay nitso-drano ary eto aho dia tena mahatsiaro manokana an'i Monseigneur ny evekan'i Majunga, Monseigneur Roger Victor, izay nodimandry tamin'ny sabotsy hariva. Ataona fa izay ny lahatra ary izay ny sitrak'Andriamanitra ka dia handry am-piadanana anie izy ary hijery ny asa izay ataontsika ety koa fa tena anisan'ny ray aman-dreny izay tena niasa niaraka tokoa izahay. Ny anankiray tiako hamafisina ihany koa, ireo ray aman-dreny eny an-toerana izay tonga nanatrika ihany isaky ny misy fihaonana eny amin'ireny meeting ireny na ireny fampielezan-kevitra ireny dia tonga avokoa ireo le lehibe na ireo le olon-kendry eny an-tanàna. Tangalamena filazantsika azy. Tena nahafaly ihany koa satria izy ireo tena faly manantena hoe eh, tso-drano izay ary indrindra indrindra hiverina indray ny fandriampahalemana, hiverina amin'ny laoniny indray ny fiainanay. Manome toky aho, milaza aminareo aho fa ho hitantsika ary ho vahantsika anie ireo olana rehetra amin'ny alalan'ity manifesto solution. Dia izay izany ary aloha no hafatra tiako atao aminareo hoe tongava mifidy amin'ny Alarobia ho avy izao, raha afaka pitsana izany e! Fidio ny laharana faha 25, Marc Ravalomanana. Satria rehefa tonga maro ianareo, hibata ny fandresena tsika, ary efa mibata ny fandresena tsika, tanteraka soamantsara ireo fampanantenana rehetra, ary handresy tsika, minoa nareo aho. Dia izay an, asehoko anareo koa le ty le bulletin tokana. Izay misy ny ireo kandida 36, 36 izay ny eo an, dia ampatsiviko tsara hoe ahoana no fijerevana azy ary ahoana no ataontsika. Ity izany an le bulletin tokana, bulletin tokana izay anaovantsika ilay fifidianana. Ity no ampiasaina eto amin'ity laharana fahenina ity avy any ambany, iray, roa, telo, efatra, dimy, enina. Dia io izany an, misy an'ilay lalana faha 25, dia manaraka misy an'ilay sariny manao lalana. na le sary tamin'ny vola 1000 iny, tim. Dia rehefa avy eo misy ny sariko, Marc Ravalomanana, tena izaho io an. Dia eo misy malalaka, misy case anankiray asianareo X. Vita izay an, verifier-nareo tsara le ato. Ato ambadika eo misy signature an'ireo le membre ny bureau de vote. Satria tsy maintsy ho soniavina ireo mba hanamarinana fa hoe tena bulletin tena izy ity. Dia aforitra tsara ohatr'izao ilay izy, aforitra tsara ohatr'izao. Lamina tsara ilay. Arotsako anatin'ilay lany dada. Zay hoa ilay lazaiko aminareo tena faly aho. Ka dia manantena tokoa tsika ary mino fa hibata ny fandresena. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Tsika moa teto amin'ity fandaharana Akon'ny kandida laharana faha-25 ity dia efa zatra niaraka niasa hoe tongava eny amin'ny eny Ambohijatovo, tongava eny eny Mahamasina dia tonga maro tsika, mandefasa Dada Challenge dia nandefa nareo a, dia ho raisintsika ho toromarika ihany koa iny tenin'ny kandida laharana faha-25 iny hoe rehefa tonga maro isika dia hibata ny fandresena. Mazava tsara ny tenin'ny kandida laharana faha-25 iny. Ka io no teneniko antsika hoe mahana andraikitsika, mahana adidy tsika. Alaivo le téléphone. Andefaso sms ny manodidina, andefaso ny sms ny namantsika lavitra hoe e! Rafakapitso a! Andeha hifidy tsika. Entano ny manodidina, ny eo akaiky, ny namana. Mety misy ho tsika anie mahafantatra ny olona namantsika, mahafantatra ny toetrany hoe mila anakaikaizina. Midana miresaka mankany aminazy mihitsy. Ho tapitra androany ny fampielezan-kevitra fa tsika mahanadidy eo anatrehan'izay hoe bakozina daholo ny akama e! E! Ry zalahy a! Andao hifidy. Laharana faha-25 dia lany dada a! Fa izao tsika aloha dia hanaraka ny tena faradoboka faradoboka tany Antanikatsaka ho arahantsika ny sary ary eto no teneniko anareo na dia efa maro ary tsika ny tonga teny amin'ny kianjaben'i Mahamasina dia mbola maro ihany koa tsika ny tonga androany teny Antanikatsaka hita ilay fiaraha-miasa arahantsika amin'ny sary ary. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifestant, ambonin'ny tanana, teboka roa midina an-dalana. Lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Tena faly aho. Faly be mihitsy. Tafahoany ato avy any isika mianakavy ary tena ity aho faradoboko ny faradoboko. Androany zany ity ny farany dia tsisy inona aloha zany nomen'i dada. Androany nahavita 10 koa dada androany. Ny antony nihaonantsika androany eto an. Dia henoinareo tsara hoe inona ny hafatr'i Dada. Ny hafatr'i Dada dia hoe, misaotra betsaka tonga maro be toy izao ianareo. Fa mbola misaotra betsaka koa ny fahatongavanareo amin'ny alarobia. Dia mandrotsaka an'ity vato ity, le 25. Hitanareo? Amin'ny alarobia izany no tena izy. Dia miezaka hafatra fa henoy tsara. Zao. Misy an'iny manifesto iny an, efa hitanareo. Inona ny solution? Manifesto! Avereno indray mandeha, inona ny solution? Manifesto! Iny solution iny an, efa nijerevana ambony ambany, jerevana daholo amin'ny lafiny rehetra. Inona no tena maika? Lalana aloha, lalana aloha. Amboarina izay simba, manamboatra izay ratsy. Faharoa, fandriampahalemana. Tsisy azo atao eto amin'ity firenena ity, eto amin'ity tany katsaka ity raha tsy milamina aloha ny tany sy ny fanjakana e! Dia tsy maintsy apetraka koa ilay fitsarana tena fitsarana marina mba hananan'ny vahoaka antoka, mba mahatoky azy ny vahoaka. Mahatoky sy mino aho fa haravoan'ny fitsarana ary tena tsy maintsy izay no ataontsika, mipetraka tsara amin'ny toerana maha izy azy, manana masony maha mpitsara azy ireo mpitsara ireo ary indrindra koa ny mpitandro ny filaminana manana ny fitaovana ilainy ary tena hajain'ny olona sy tena apetraky ny olona maha izy azy, milamina ny tany sy firenena e! Dada koa etsy andaniny tonga dia hamoaka lalàna mihitsy milaza hoe tsy izany omby mahazo mivoaka any ivelany izany fa hohanintsika eto izany tsika izany. Maheno ve nareo? Tena maheno a? Dia vita izay. Rehefa velona ihany tsy maintsy jerevantsika ireo olona tsy salama, ireo olona mila fanampiana momba ny fitsaboana. Milaza eto aho fa tsy maintsy ataontsika aloha izay tena hahasalama ny olona. Tsy maintsy omena sakafo izany isika rehetra eto, itadiavadiavina sakafo izy mpanao sakafo e! Efa mihinan-kanina indray ny olona fa salama tsara. Inona ny hevitra? Atao azy hampitomboana ny vola miditra any am-paosin'ny tsirairay avy ny fidiram-bola tsy maintsy ampitomboina. Mijery manokana ny tanora isika. Ity le bulletin tokana, ity izy ity. Le bulletin tokana ity an, dia tsy maintsy fantarinareo tsara aloha. Ity izany an, ity izao misy an'i Dada. Avy aty ambany tsika manisa, amin'ny ankavia. Iray a, roa a, telo, efatra, dimy a, enina, eo misy an'i Dada. Dia izao, io an misy an'ilay hoe le laharana 25. Dia efa vita nareo tsara ty le laharana dia arahana tsara. Ty koa le manao lalana, ty le niresahana tery Antanikatsa. Tena ilaina mihitsy manao lalana mba tena ho vitantsika tsara be ny simba, amboarintsika koa ny vaovao. Dia eo misy ny sarin'i Dada. Ty le sarin'i Dada manao aty a, sao dia zay manao cravate reny a. Dia zay a. Dia ii. Ah. Dia efa vita zay. Efa vita zay a, dia arahana asiana X, arahana asiana X, ah, asiana X, iny manamarika fa hoe tena mifidy an'i Dada nareo, ary matoky aho fa tena hifidy an'i Dada nareo, dia vita zay, dia avadika le bulletin, jerevana kely aloha, tsy asiana ny inona ao ambadika ao a. Fa jerevana kely fotsiny hoe tena efa misy signature sa tsisy. Hamarinina fa sao dia le lasa aloha e. Hamarina tsara fa hoe efa misy signature an'le membre bureau de vote ve? Zay hono zany no tsy maintsy atao. Hita fa tsisy ny tena hoe signature, avalona amizay ary. Mieritreritra tsara, mieritreritra tsara. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah, 25. Marc Ravalomanana. 25. Marc Ravalomanana. 25. Marc Ravalomanana. La dada! Hitantsika tamin'ireny sary ireny fa le olona efa manana fihetsem-po koa hoe tsy hoe zao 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 dia tenenin'ny kandida fotsiny hoe eh! Aoka aloha dia tena mangina tokoa ny olona. Hita hoe mifampihaino tokoa isika. Zao tsika dia hanaraka ny dian'ny kandida tany Manalalondo. Andao harahantsika ny sary avy hatrany. 25. Marc Ravalomanana. 25. Marc Ravalomanana. Faly, tena faly aho tonga aty aminareo aty. Azonareo ve zany e? Zava-dehibe ny hihaonantsika androany an, satria tonga aty dada hanao propagande. Ny atao hoe propagandy an, dia fandresen-dahatra hoe fidio dada ka samia tonga mifidy daholo ianareo amin'ny afak'ampitso anie izany e! Dia izao, aza matahotra mihitsy nareo hoa mijoro fa hoe izahay an rehefa tonga ao. Dia handratsaka an'ity a vato ity. Ity ilay bulletin ataoko aty. Dia ahoana ny fijery vao tonga anao aloha tonga dia sokafana aloha dia jerevana ny data. Dia jerevana le numéro eo amin'ny tableau amintsika zany a. 25 izy amin'ny teny gasy, 25. Hitanareo tsara daholo? Mifanandrify amin'ilay soratra hoe Artsay amin'ilay vato mangarahara ny bulletin alou na manisa avy aty ambany ianao, ray a, miaraka, roa. Enina. Eo amin'ilay fahenina eo a, misy ny sarin'i Dada, dia misy an'ilay numéro 25, dia misy an'ilay manao lalana. Dia tsy azo atao mihoatra, sao dia lazain-jareo mahasimba indray ny vatontsika. Dia rehefa vita izay, vere- jerevana tsara ilay ao ambadika hoe misy signature-njareo amin'ny bureau de vote ve, membre bureau de vote. Satria tokony hisy signature-n'io ao mba hilazana fa hoe tsy bulletin fosika iny. Azonareo ve? Vita izay an, jerevana tsara ilay izy an, aforitra. Zay! Lany dada! Lany izy! Mafy be ny mandeha e! Ny atao hoe manifesto a, dia ireo le fanomezan-toky, liste fanomezan-toky omen'i dada anareo aty Analanondy hoe Amin'ny larobia fidio dada fa zao aby no ataontsika. Azonareo zany? Ny voalohany amin'izany dia hoe amboarintsika ity lalana mankaty Manalaloana ity mba afaka. Hitako tena faly mihitsy nareo, faly tena faly. Rehefa vita izay a, averintsika ny fandriampahalemana. Dio karakaraintsika ny toeram-pitsaboana. Asiantsika fitaovana ireo dia mbo ezahana mba ho zakan'ny olona miditra amin'ny hopitaly fa amin'izao fotoana izao tsy zakan'ny olona intsony ilay izy. Atao mitovy daholo ny akanjon'ny zanakitsika fa izao re tsisy izany zanaky ny manana sy ny tsy manana izany fa mitovy daholo efa any am-pianarana. Azonareo izany? Ah, dia ity an. Misy fa misy zavatra ataontsika ho an'ny tanora. Jereo tsara ity ry tanora a! Satria le tanora zany ho heverina manokana aty Manalalondo hoe afaka asiana manao asa izy fambolena, fianarana mamboly vary ity, mamboly katsaka, mamboly ovy. Rehefa mety asa asa tanana na taozavatra dia hita hita avy ato koa. Azonao ve zany e? Tena faly zahay tonga aty aminareo. Dia hoy aminareo hoe, tandremo tsara fa taty aminareo aho nanao faradoboka. Androany an. Faradoboka be, jereo reto vahoaka tena feno, feno, feno. Dia zao an. Ataovy mihitsy eritreretana tsara hoe tsy maintsy ataontsika izay hampandresena an'i Dada. Azonareo izany? Ary tena handresy Dada fa aza mba tahotra nareo. Zay ô! Eny ary e! Samy tenin'Andriamanitra ô! Tenin'Andriamanitra ô! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Avy hatrany tsika dia hanaraka ny dian'ny kandida laharana faha 25 tany Ankazobe. Araho ny sary. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifesto, ambonin'ny tanana, teboka roa midina an-dalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany. Ary aho tonga aty Avonizonga e! Ry vahoakan'Ankazobe sy ny manodidina, tena. Ianareo no nanaovan'i Dada sy Neny fara-doboka androany. Androany ihany sisa ny azo manao propagandy. Dia izay maha zava-dehibe an'ity androany ity. Handresy lahatra anareo hoe fidio ny laharana faha-25. Eny e, tsy ilaina resena lahatra ireo fa tonga dia efa ao a. Eny ary, tonga aho izany dia 100% a. Amin'ny alarobia a. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Hitantsika tamin'ireny sary tany Ankazobe ireny fa tena tomefy olona na tany Manalalontso izay nalehan'ny kandida rehetra nanaovany ny faradoboka androany dia hitantsika fa tomefy olona ary dia tena nihaino ny olona isaky ny miteny ny kandida dia mamaly ny olona, hita mihitsy nisy fifampiresahana tamin'ny roa tonta. Voatsikaritra angamba hoe tao anatin'ireny vidéo nalefa rehetra ireny dia ampisehoana foana hoe aiza ilay laharana faha-25 ao anatin'ilay bulletin tokana. Dia averina aminareo foana ilay izy. Dia ity sary anankiray vidéo teny Mahamasina ampisehoana tsara. Satria araka ny tenin'ny kandida laharana faha-25 teo hoe androany sisa tsika no afaka manao propagandy farany dia ampahafantarina anareo foana hoe aiza ho aiza ao anatin'ilay kan ao anatin'ilay bulletin tokana no misy ny kandida laharana faha-25. Araho ny sary ary. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Misy an'ity bulletin tokana ity, dia io an, misy ny sarin'i Dada eo, dia misy an'ilay manao lalana, dia misy an'ilay laharana 25, dia eo nareo manao an'ilay X an'ireo, aza atao be loatra, atao antonony tsara sao dia mihoatra, hamarino tsara fa misy signature an'ny membre bureau de vote ao ambadika an, azonareo ve e? Ianareo nge eto an-drenivohitra e! Eto amin'ny misy madame le maire e! Hainareo tsara ny dia dia avalona tsara ohatr'izao rehefa vita. Zay! Zay! Lany dada! Lany izy! Faly daholo ny vahoaka malagasy rehetra ary tena mahatoky fa ho avy ilay masoandro be ohatran'izao amin'izay ny ho an'ny tsirairay aby. Zay ô! Misaotra betsaka. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Matetika moa tsikaritra rehefa isaky ny misy fihetsehana fihetsiketsehana ohatran'ireny dia matetika ny fitsenana ny kandida foana no hita fa amin'ity indray mitoraka ity sady hoe mahafara doboka azy dia ny fivoahan'ny kandida laharana faha-25 indray izany no ho ampiseho amintsika. Izany hoe rehefa izy lehilahy iny e, dia iny mbola misy manaraka ihany ny kandida. Andao anie harahantsika ny sary ahitantsika an'izany ambiance izany e. Ndao. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifesto, ambony. amin'ny endrinao. 25 tohanagna, Marc Ravalomanana. Ka aleo tsika hifidy drako hanefa ny adidy. Anao ma tsy ilay fahantrana mangataka fo tsy mahavidy eh. Andao hiaraka hifidy f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Izay nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Izay nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Yeah, yeah. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah, yeah. Alefa dada, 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 alefa dada. De zay tsy hiala, zay tsy hiala, zay tsy hiala. Va alefa dada, alefa dada, alefa dada. Dada, tonga ity ilay fotoana, tonga ity ilay ora. Dada, fanantenana tsy ho foana, miandry anao ny tanora. Dada, tiako any Gasikara, io tsy ho afaka mba mpanangana ianao tsy mpandrava hatrizay f'izay ho amin'ny makiany dada. Tonga izao ny fotoana ahitana ny marina na dia tao tokoa aza ny mpandrava. Tonga izao ny fotoana anangana. Dada, taxineny ao ane, maniry anao mba hiverina. Dada, dada tosy toto ao ane, maniry anao mba hiverina. Dada, fandra-patahotra nareo. Dado, zoky izy zandry ao ane, miandry ilay aranjono. Mpanangana ianao tsy mpandrava hatrizay f'izay ho ao makiany dada. Amoray ny lalana dada. Amboarintsika io. Aza matahotra nareo, mino fotsiny ah. 25. Marc Ravalomanana. 25. Marc Ravalomanana. Hitantsika tamin'ireny ny fientanantsika tamin'iny faradoboka iny, dia mbola ho tazomintsika iny fientanana iny, mbola ho tazomintsika iny angovontsika iny, dia mbola ho entintsika andeha hifidy amin'ny larobia. Fa tsy hoe mbola tapitra akory fa tapitra ny fampielezan-kevitra fa tsika andeha hifidy amin'ny larobia handatsaka ny laharana faha-25. Dia tiako ho zaraina aminareo foana ilay fientanana dia mbola handefa sary mihitsy aho hanamafy aminareo hoe tazomy ilay feeling. Araho anie ny sary e. Tena anao aho jiaby atao fa ireo manifestant inona solution? Dia zao, misaotra betsaka anareo aho tonga maro be eto fa misaotra betsaka anareo aho ho tonga maro be koa. Hitantsika tamin'ireny fa tena ao tsara ny angovontsika, dia mbola ho tazomintsika hoa ireny angovo ireny ho entintsika mifidy amin'ny fahafiton'ny volana novambra. Ataoko an'izay izy mba tsy hoe amin'ny larobia e! Alao tonga dia izay. Amin'ny larobia tsika andeha hifidy handrotsaka ny laharana faha-25. Eto isan'andro aho niteny taminareo foana hoe miverina eo aho rahampitso, fa rahampitso aho tsy miverina eo. Tsy miverina eo aho rahampitso. Fa ilay angovo noentintsika nanaraka an'ity fandaharana ity fotsiny ohatra, nandeha tamin'ireny fampielezan-kevitra rehetrarehetra naleha rehetrarehetra ireny dia hotazomintsika, hoentintsika hanentana ny manodidina hoe andao hifidy amin'ny larobia. Tsika manana kandida laharana faha-25, hitantsika hoe aiza ho aiza no misy azy ao anatin'ny bulletin tokana, avy aty amin'ny aty amin'ny fo ankavia, izay akaikin'ny fontsika izy, dia manisa avy aty ambany, isa, roa, telo, efatra, dimy, enina, dia eo no asiantsika an'le X, dia aforitra, jerevana ny ao ambadika, misy ny sonian'ireo membre ny bureau de vote anakiroa, dia arotsatsika dia lany Dada! Tapitra ny fandaharana, misaotra betsaka anareo nanaraka an'ity fandaharana Akon'ny kandida laharana faha 25 ity, nandritra ny iray volana tsika niaraka teto foana, ny ekipan'ny mbs, ny retraretra, dia misaotra betsaka antsika retraretra niaraka teto foana ary tsy nisaraka nareo satria hita fa tena niara-niasa tsika ary dia miteny foana nareo hoe nahana réaction nareo niteny hoe tsara le fandaharana, aiza ny sarin'i tary, aiza ny sarin'i tary, fa zao ny teniko anareo, avy aty amintsika ny baolina zao, amin'ny larobia ny fotoana, handrotsaka ny laharana faha 25, io, ty, io, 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 mpanangana fa tsy mpandrava isika, tadidio izay, ela ny niandrasantsika an'ito a, niteny foana tsika hoe tamin'ny 2009 hoe miver, modia dada, modia dada, efa eto dada, ary efa kandida izy, hofidintsika izy amin'ny larobia ho avy zao, zay ny teniko aminareo hoe. Numéro 25 ato am-pontsika, akaikin'ny fontsika. Ao a! Zay zareo a! Misaotra betsaka. Veloma ô! Veloma ô! Amin'ny larobia ny fotoana, za andeha hiaraka hifidy aminareo, tsy eto intsony aho amin'izay fa any amin'ny biraom-pifidianana tsika ny fotoana. Veloma daholo! Alefa dada! Veloma ô! Alefa dada! Veloma ô! Alefa dada! Veloma ô! 25.